Finaritra aby Ragnandria. Vetivety fotsiny ity live spécial ity, malaza be le TVM TVM ty, nareo moa nangataka. Fa za tsy hanao débat ny amin'ilay hoe tokony handoa ny rehetra sa tsy tokony handoa ny rehetra, efa mazava be ngambany iny. Fa ny ahy ny zavatra tiako hitondrana an'ilay resaka eto vetivety fotsiny an, dia amin'izao tsika miteny izao tsika zany dia gouvernance par Facebook zany zao nitondrana ny firenena. Tsy zay hoe ny tsikaritrareo? Nefa dia niteny mazava tsara ny PRRM hoe za tsy manaraka an'ireny kivalavala Facebook ireny fa olona resaka mampiomehy. Zay le resaka any, mampiomehy. Mba mahatsiaro ihany koa ny tenin'ny Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy tamin'ny fotoana hoe 6% ve sy ry Rinah Rakotomanga hozy iny? 6% ve? Bien sûr. Zao nefa nareo vous vous pliez à la diktat ny réseaux sociaux ka dia mampiomehy ahy dia farany inona ny vokany? Lasa miteraka syndrome de Messi. Dia mampiomehy ahy ny mampiomehy sady mampalahelo mijery an'ilay raharaham-pirenena hoe hatraiza ilay niveau an'ilay fitondrana amin'izao fotoana izao. Mijery an'ny PRRM sy ny PAN dia ohatran'ny zazakely anankiroa miady kanety eo amin'ny récréation. Anaty, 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 fa tsy anaty. Zany rôle, zany rôle, zany ba. Milalao bandsirôle izy roa lahy dia samy te hiseho Messi. Fa zay lazaiko hoe qu'est-ce qu'on fait là? On joue à quoi? Le pays est vraiment dans une situation tsy haiko e. De iverenako kely le zavatra nitranga teo de zao hoe nivoaka zany le réaction ny olona be dia be momba an'ilay taxe. À l'unanimité a, tsy d'accord ny olona, mazava be le izy satria tsy zaka. De tonga dia nahita an'le vague de réaction a, ingahy PAN de tonga de hoe tsangana aho Zorro arrive ho foananay io LFI io ary non seulement ho foananay fa tsy zahay no nandany an'io fa ny fitondrana teo aloha. Votre mémoire est si courte, monsieur le président de l'Assemblée nationale, vous en faites partie de l'Assemblée nationale nampandany an'io tamin'ny fotoan'androny. Aza mora mora ny manilika mahatsiaro an'i Adama sy Eva hoe rehefa hozy Andriamanitra hoe fa inona zao nataonareo zao? Oh, tsy zaho fa le vehivavy zay nomenao ahy. De rehefa antanina le vehivavy, ah tsy zaho fa le bibilava. Zay zany zavatra atao eto. De avy eo de enao avy eo mitsangana ho Zorro le super héros hoe ah tena za tsy hanaiky an'io fa ho foananay io zavatra io. Ok. De avy eo a nandeha nandeha le vague de contestation de mandeha ny resaka koa avy any amin'ny présidence araky ny feo mandeha de ny hoe ho foanina ho ny PRRM ho mbola tsy décision finale aloha zava ny resaka fa zany tsy fafana fotsiny ohatr'izao hoe foanana ka hoe mamoaka didy ohatr'izao ny filoha mpanjakana satria ny tena marina amin'izy ity a dia tsy mbola foana zany io fa aloha azava fa mireportevana fotsiny a ny échéance n'ilay ilay izy satria tsy c'est pas d'une baguette magique ohatr'izao fa io a zaka populisme ho any fomba hitondrana ny firenena de miazakazaka avy aty aoriana nareo manoloana mamono afo, mamono afo zay foana no ataonareo. Miazakazaka avy aty aoriana dia avy eo miseho hoe Messi tratra ny syndrome de Messi. Ny zavatra marina de zao hoe tsy mbola foana zany io na de niteny aza araky ny feo mandeha hoe ny foanan'ny PRRM hony. Non, ny échéance le izy no reporté fa tsy suppression satria io zavatra io zany dia ny fomba ny reportevana azy dia misy en trois faits distincts zany le izy. Voalohany a dia ny DGI no reporter ny date limite na paiement fa ny communication alefa aty amintsika de hoe mifoanana io. Zay le izy, zay le zakany hoe gouvernance par Facebook ty resaky ty, gouvernance par Facebook. De manoloana le vague de contestation sy les protestations dia ny Direction générale des impôts dia ny annoncé ny report le izy fotsiny, report ny échéance de paiement initialement fixé au 15 juillet 2026. Zany hoe daty anankiray vaovao indray zay mbola ho ampafitarana atsika mpanjifa ao aoriana. Misy prorogation hatramin'ny fin décembre 2026, prorogation en fin décembre 2026 any zany no envisager, eritreretina araky ny directeur ny législation fiscale. Donc mesure de souplesse administrative no hisy fa tsy suppression. Kanefa moa am'izao zany de efa ampiakarina ambonin'ny cheval fotsy le chevalier hoe nofoanana ny TVM, je suis l'héros, za tia ny vahoaka. Populisme pur et simple fotsiny zao le izy. De inona ny zavatra tsikaritra reo ambadika zany? A hitanareo tsara hoe misy guerre de chef entre ny président ny Assemblée nationale et le PRRM, ça se voit. De za moa no anaovan'ny sasany vavabe rehefa hita hoe rovina ny divorce anareo amy rahalahy. Mazava-be le izy e, hoe manao récupération ny PRRM fa manao bourde ny PAN. De avy eo nefany a le récupération ny PRRM koa rehefa tena lalinina dia tsy mitombona, satria io nga azo fafana fotsiny de ny baguette magique fa LFI io. Donc mbola misy match retour any amy PAN ndray ozy ny PAN hoe ny Assemblée nationale ny manafoana an'io fa tsy teny napetraky ny filoha fotsiny ohatry zao. Dia eo am'izay zany ny PAN mbola mety manana une dernière carte dans ses manches hoe foananay io a amin'ny vote aorinao zay zany ny le fandehan'le pasipasy baolina ao. Tiako tenena amitsika zany de zao hoe tsika vahoaka lalaovin'ny olona, satria ao anatina perte de popularité reo olona reo. Ny teny ateto tao anatina statut hoe aza afangaro ny populisme sy ny popularité. Ny populisme de zao ho foanana io izy le miteny hoe foanana io, anisany tao anatin'ny Assemblée nationale nampandany an'io ta fotoan'andro. Ny teny Madame Adèle ato amy page-ny ato, mialatsiny aminao Madame Adèle, teny hoe fa iza moa zany nareo le nandany an'io? De nisy teny mavesabesatra nampiasainy zay tsy tiako averina eto sao de lazainareo fa zany ratsy loha. Fa jereo ny page Madame Adèle zay nilazan'izy io hoe iza zany ozy izy no nivaro tena nampandany an'io ka nanangatanana tao amin'ny Assemblée nationale, iza no nivaro tena nanangatanana tamy nampandany an'io tao amin'ny Assemblée nationale? Fa rehefa misy décision au niveau na fanjakana na orinasa na fikambanana anankiray, tadidio tsara fa rehefa misy décision tsy afaka amy tenany hoe zay tsy tao anatiny fa ry fitondrana teo aloha. Collectif tompoko ny décision, régime no midécide. Donc mialatsiny aminao aho, monsieur le PAN, fa anisany anao. Donc oui, répareo ary ny casse nataonareo zay ny andrasanay vahoaka, répareo fa aza manala tena hoe tsisy idiranao ty tantary ty, fa tena populisme fotsiny zao nataonao. Populisme de nefa ny populisme de bas étage. Za zany ndraindray tena mieritreritra fa iza mihitsy areo any conseiller nreto olona reto, fa tena parfois manongo tena mihitsy aho hoe zao ny représentativité ny fitondrana ty aminay eo anatrehan'reto ambassadeur sy reto observateur international. De zao hoe zay hoe gouvernance par Facebook, satria hitanareo fa le vinaigre monte, mitabataba daholo ny société civile, mitabataba ny vahoaka, mitabataba ny vahoaka madinika. De hoe mila maka décision malaky, mila mamono afo aingana. De zay nahatonga le niteny hoe pyromane pompier, pompier pyromane. Donc tsy mbola acté ny suppression izy na de nolazaina aza, satria manaraka procédure zany a fa tsy maintsy mandalo vote. Dia lay vote eto zany a makany amin'ny Assemblée nationale. Donc zany a raha pitotsika misy olona atao hoe messie avy eo amin'ny Assemblée nationale hiteny aminao: "C'est grâce à moi que la TVM a été supprimée." Fa io moa zany a samy manana anezy. Fa ny any tiako atongavana fotsiny de zao hoe hitanareo zao le guéguerre entre le PRRM et le PAN, un petit guéguerre: c'est moi le plus beau, non, c'est moi, c'est moi le plus fort, non, c'est moi, c'est moi le messie, non, c'est moi. De samy mamoaka ny communication. Ah là là, zay fotsiny, tsy aritra kely a, tsy janona ela be fa juste Flash kely fotsiny iny hoe miaina ro mateza mahereza ry vahoaka malagasy, mbola ho lavitra izy ty e.